Ilay vinanto nandrandraiko, indray miseho nosoratan'i Jean Marie Ramasimana. Ireo hamelona ny tantara, Vandanitra, Clotilde, Clara, Solofo José ary Rasolofo Lala. Ny mpandray feo, Arson Razanakoto. Ny mpanatontosa, Josette. Andry, mba asa loatra hoa ze mba vitako ty e! Aiza ve re olona, efa tovolahy telo be izao no efa nangataka ahy ho vady, nefa dia mirava maina ho azy teo fotsiny daholo noho ny afitsiko papa ihany. Hum. Hum. Anio indray koa izao dia ho avy eto indray koa ilay zazalahy fahaefatra hangataka ahy. Izay anefa ilay tena mba andrin'ny foko mihitsy. Satria mantsy sady mba taviny ihany ny volony amin'ny lafin-javatra rehetra ilay zazalahy. Asa indray koa izao izay ho lazain'i Papa aminy eo. Hay! Njay sahady marina. Mandrosoa tompoko ô. Ah. Mandroso. Manahoana? Manahoana Clémentine? Salama tsara fa misaotra mipetrapetraka akia. Mari-potoana ihany ve ah? Tena mari-potoana mihitsy. Hay. Ary aiza ity papanao nanome fotoana androany? Hay, tsy maintsy ho avy eo akia izy ry Malala a. Mipetrapetraha aloha e! Ie. Inona no arosoko anao? Fa izao aloha Randria a! Miomàna tsara ihany aloha ianao fa papanay izay nge ka manao somary hafahafa izay rehefa miteny e! Edrey ry ravako. Manamanana fomba fitenenana hafahafa mihitsy ka sao mandratrandratra anao na ohatr'izany tsy fantatro. Izany indray ve ka atoronao ahy? Asa aloha ko. Olona angata-bady ve aho ka tsy hahay handanjalanja tsara ny teny rehetra holazaiko? Izay kosa aloha e. Ary tsy maintsy ho haiko tsara ny hamaly am-panajana ny fanontaniana rehetra apetrany amiko. Ie. Izay dia efa mahafinaritra ka. Ah, fa tsy maintsy ho avy eo. Ay, izay kosa angamba. Ay, iny eny. Mandroso papa. Ah! Hay efa tonga ato se! Ieny tompoko. Ah. Tsara fa tompoko. Manahoana fotsiny. Ary izao no izy ry se ty a. Ieny tompoko. Be raharaha ka dia ho afoepoeziko izany hoe ohatry ny tapatapahako ihany ny resaka. Hum. Ka izao no izy. Ieny tompoko. Ah. Moa ve se mbola manam-pikasana hanambady an'i Clémentine ihany? Eny dia eny tompokolahy, ary vao mainka mitombo andro aman'alina aza ny fitiavako azy. Ah! Tsara dia tsara indrindra izany. Nefa an! Eny tompoko. Moa ve aloha. Mbola tsy vonon'ny sery mahery ny Jodà na ny zaobavin'ny anadahin-drenin'ny ny raiben'ny dadaben'ise. Ka aiza moa tompoko no ahalalako izany? Fa angaha tsy fantatr'ise? Izay dadabenay izany aza mbola tsy hitako akory mihitsy. Hay moa! Ary ity indray ary. Eny tompoko. Aminareo zanak'olom-pirahalahy, amin'ny anadahin-drenin'ise. An? Iny amin'ny anadahin-drenin'ise na ireo le zanak'olom-pirahavavy amin'ny, amin'ny inona moa zany, any amin'ny anabavin-drain'ise zany e, amin'ny anabavin-drain'ise. Tsy mbola vonon'ny sohika rony le mihiky rony. Ka aretina moa tompoko mba mety ho mpahazo ny olombelona ihany ka. Iny e, ka mbola tsy vonon'le mihiky hoa le manao an'izay. Fa ireo olona voalazanao ireo dia toa tsy misy fantatro mihitsy ka. Ay kosa izany tsy misy fantatry se mihitsy ny havanareo rehetra ko. Inona no amse zany raha izany no izy? Atahoana re ty zaza lahy tsy mahalala ze havany ty akory ze mahazo ny havany e. Marina moa ka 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 de izao ndray ary e. Eny tompoko. Ianareo mianakavy rehetra ary zao, ianareo mianakavy rehetra hoa a, monina ao an-tranonareo, ao an-tranonareo ao. Moa ve mba salama daholo aloha nareo? Sa se anie ohatry ny ondranondrana an'izany? Ohatry ohatry ny ondranondrana ohatran'ny se daholo ve ny ao an-trano, ny ao an-tranonareo izany, izany hoe nareo mianakavy ao an-trano? Ah, salama vatana ary salama fanahy tsara daholo izay rehetra tompokolahy. Fa ny fanontanianao izany no toa. Ah, ay! Za ndray izany no heverin'lah hoe ondranondranana an? Tsy. Ka, kanefa ialahy no tena dondron-daty. Tsy mahita izay tsy misy avaratra mihitsy itony. Eh, eh, mandana mandeha any ka. Shh! Vadika ato do. Fa ahoana tompoko? Ka tsy ilaiko akory elah na kely aza ko ny havan'lah dra tsy fantatr'elah akory ko. Aza manelingelina mihitsy na mielingelina aty aminay intsony. Eh, fa ataovy veloma manomboka anio Clémentine. Eh, tsy ny olona adala sy ketrina atao an'lah zao akory no ekeko ho vadin'izany na oviana na oviana izany eh. Andriamanitro ô ry Papa! N'inona? Mba olona tiako loatra anie izy io e! Mangina, mangina. Tena olona ratsy fanahy mihitsy. Zazavavy dondrona tsy mahalala izay tsy misevaratra koa reny tsy mbola isisihina ohatran'ireny ininona ireny. Ie. Veloma, veloma ary tompoko. Mandana. Andray ry Rabeso! N'inona ndray? Dia henoko daholo ny ny resaka rehetra nifanaovanareo teo hatry naraina teo e! Eeh! Ka nahoana moa re raha dia nilazanao fotsiny izy hoe tsy tia azy ianao? Fa nahoana no dia nataonao raoka alika tahaka ireny ny zanak'olona? Eeh! Tsy raharahanao re zany Rasoabakobako a! Ty mibakobako foana io. Mangina ianao. Ny fahasalaman-janako no lalaiko aloha indrindra. Ambonin'ny zavatra rehetra io, zavatra rehetra. Hum. Koa ianao ve mahalala na dia efa nisy vonon'ny raboka ny fianakavian'ilay tsy vanona iny na tsia? Ary ny tenany mihitsy aza angamba efa vonon'irony le ataon'ny olona le hoe be mangovitra mitafy gony irony. Fa olona miteniteny foana mihitsy. Ahoana Ka na zazalahy soso tomady toy ireny ve rangahy dia ho voan'ny raboka fa ianao ve olona maninona? Henoinao tsara ny vavetivety sy ny mandimandiny endrika toy ireny indrindra matetika no tena mifitetaka mahatsiravina mihitsy. Ah, ka raha izany ohatry ny efa mampatahotra koa izany ianao k'no. Ahoana no hampatahotra anao aho ko zaho olona sahala amin'izao k'no. Ka ianao indrindra anie izany mandimandina sy vavetivety. Ny iray amin'ny fahavokisako. Ah, ramatoa ty. Ah, ary ah, mandana koa mantsy ianao mandeha any fa tsy misy fantatrao akory na kely akory aza. N'inona? Izany rehetrarehetra izany, za ihany no mahalala izay tokony ho vadin'ny zanako ka. Fa zanakao irery moa izy io? Antsika mitambatra anie io e! Ary ataoko fa ny reny ary no mety mahalala tokoa izay ho vadiny mifanentana amin'ny zanany. Tena efa fantatro miharihary amin'izao mihitsy ry Papa fa tena tsy manam-pitiavana ahy mihitsy ianao na kely aza. Nahoana? Tsy manam-pitiavana aho no mbola mipetraka ato an-tranoko ato ihany ianao. Zanak'olona. Ireny ve dia mba ho rariny? Fa nga ianao no anaovako an'izany fa tsy ny zanak'olona ka zanak'olona hafa izany fa nga zanako. Fantatrao tsinona fa zanak'olona tiako ka. Hum, ze retraretra ho ampidiriko eto ataonao rock alika sy ataonao otran'ireny daholo e. Ah, tsy zany akory re ry sombinaiko. Ho ataoko koa hoe diso tia ahy loatra ianao ka tsy foinao hisaraka aminao n'oviana n'oviana mihitsy aho, tsy fantatro e! Tsy azoko intsony mihitsy ny tena lohanao. Henoy tsara raha te hahalala ny tena ao amin'ny lohako ianao. Tena lohako izany. Hum. Miheno anao izay e! Be loatra ny fitiavako anao ka tsy azoko ekena mihitsy Raha tsy zazalahy efa tapitra amin'ny lafiny rehetra no andefimandrinao, mazava aminao tsara moa izany? Hum. Dia mazava retsy izany fa dia miandry anjely anankiray hidina avy any an-danitra mihitsy izany izy ho vadinao a. Ee, tsy izany akory Rasoa a! Fa mahandrasa kely ianareo, Inona no mahandrasa kely ianareo. Mino marina mihitsy aho. Fa ho avy ato ato ilay vinanto nandrandraiko, ilay vinanto nandrandraiko. Tsy ho ela intsony akory. Eish! Nefa kosa dia mbola averiko aminao ihany indray ry Papa fa raha toa ka tsy avelanao hanambady an-dRandriamifidy aho, dia eo ianao sy ny lambanao fa tsy hanambady intsony mihitsy aho mandrakizay. Mazava aminao? Rabesa. Tsy hanambady inona no tsy hanambady? Tsy hanambady intsony mihitsy aho mandrakizay e, tsy ho hitanao ao ve e? Nahoana no tsy hanambady? Hum. Za kosa ve ho tolotoloranao fahatany izay olona tsy ho tiako akory? Ka tsy hanambady intsony? Tsy hanambady aho ah! Randriamifidy ihany ny Ka tsy ho hitantsika eo izany? Ô Rasoa a! Ô Rasoa a! Manimanina. Efa ritra angaha izany laoko izany no toa ohatran'ny hoe efa manentoento ery e! Avia kely ianao aty rehefa ritra. Avia kely ianao aty. Ka za mbola sahirana ka inona ary ty antsoinao ahy e? Aza tenena tsony le taovakinao fa sao may. Avia aloha anao. Fa inona no ilanao maika dia maika tahaka izany e? Avia ianao ary mitombena tsara ny sainao, mipetraka tsara mihitsy. Nde, hitombina ny inona ny saiko? Eo ambonin'ny fipetrahana. Eto, hitanao reto. Ianao. Aa, izay tianao lazaina tenenina fa manafintohana ahy tsy ianao fa. Reto ramatoa ny sarin'ireo tovolahy roalahy izay tena andrin'ny lohako mihitsy sy tena kendreko ho vadin'i Clémentine kelintsika io. Indreky aky io. Ireo olona ohatry ny sitra ireo. Tia vavy e! Aa! Tia vavy! Indreky. Aa! Sitr'inona? Misitrika aiza? Sahirana mafy dia mafy mihitsy ny saiko izao. Hum! Satria le anankiray ingénieur. Hum! Efa hitanao mihitsy. Be fahaizana sy be karama mihitsy. Kanefa manao ohatry ny vavivavy toetra izay. Mazava ho azy amin'ity sariny. Hum! Ah! Toa tsy dia hahay hitondra tokantrano akory ity izy ko. Ary ity anankiray kosa dia tena dokotera be fahaizana sy tena kingalahy. Ary tena fanta-daza be mihitsy. Hein! Kanefa toa araka ny fijeriko an'ity izy koa ny Rasoa toa ohatry ny toa miavonavona ry zalahy zany. Sady karazan'irony le mirehareha be mihitsy ka toa tsy. Eish! Na mirehareha aza ity le dokotera farany lazainao toa. Toa io ngamba no mety ho hasitrana anao amin'ilay aretina manjo anao ko. Fa za nga mila mpanasitrana ka nga za marary aminao no ohatran'ny vavan'le ramatoa ty. Zany ange no anaovako hoe tinavy e! Ka misy antony mihitsy anie ao matoa ianao no mifidy e! Tssy! Mandreraka fotsiny. Fa hono hoa e! Maninona? Efa nangataka ny clé taminao ve izy ireo sa ahoana? An! An! Kanefa, kanefa, kanefa hoy aho, mino marina mihitsy aho fa tsy maintsy hanaiky mihitsy izy ireo raha vao ilazako, raha vao ilazako. Ny vavako miteny ange ny hoe le. Oh ry ingahy Rabesandratana. Manahoana tompoko, ahoana izay? Fa ianao ity ve mba olona misy henatra ihany e? Sa dia efa olona lasa adala mihitsy e? Tsy adala mihitsy aho. Sao dia tokony ho aterina ery amin'ny 18 ianao haingana? Aa, tsy adala mihitsy aho. Oviana sy taiza no mbola nahita zazavavy anankiray nangataka zazalahy ho vadiny ianao? Taiza? Hendry mihitsy aho satria raha ohatra adala aho tsy nanambady ahy ianao fa hendry be aho ary dia tena tia ahy rasoa. Ka mety ho voa mihitsy ianao ka angamba na izaho raha mety hiala aminao mihitsy ka. Zao e, inona izao e? Ah, mangina. Avia ianao ry Clémentine. Avia ianao fa dia tena efa lasa adala mihitsy io rainao io, marina e. Fa ahoana indray hono ry mama? Inona no lasa adalako no tsy Jereo tsara fa misy tovolahy anakiroa ireo no alainy ho vady ho anao. Aiza koa izany? Jereo tsara fa ireny amin'ireny ny sary. Ataoko inona koa ireo? Ko tsy fadian'i papa. Andray re ry Andriamanitra o! Aa! Fa dia efa vitan'inona tokoa re ity ahy ity e? Izao ataon'i papa izao ve aloha mba fomban'olombelona sa inona e? Vitan'andriana no vitanao. Marenina ery ianao fa manafotoana e. Tsy zava-mahamenatra loatra izao zavatra ataonao izao. Raha tamin'ny andron'ny fanjakana malagasy dia tena natsangana mpanjaka vavy ianao. Izany no nahavita an'andriana anao. Tsy efa nilaza taminao moa aho? Tsy efa nilaza taminao aho fa tsy hanambady mihitsy aho raha tsy Randria ihany? Inona no itondratondranao an'ireo fatina sary ireo aty? Zany ange. Ampanabadio ny zanak'anabavinao fa tsy mila aho. Zany ange le fahavoazanareo e, nony mba tiana manjary ohatry ny ohatry ny misaritaka. Ataoko inona koa ireo na tsy hahita vady mandrakizay ary aho. Tsy hanambady ny iray amin'ireo akory aho. Hanambady ny anankiray amin'ireo anao Tsy hanambady aho. Ho hitanao ange e. Fa izao aloha mba Omeo ahy kely aloha retsy gazety vao tonga iretsy mba hanalako sorisory fa ohatran'ny tsy dia mazava izany teninareo izany. Efa loza loatra mihitsy ity hanaovanareo mianaka aty ka. Eish, very foana eo koa aloha ny andronao e. Ny ahy efa tapaka mihitsy ny hevitro. Ireny ity gazetinao. Varotra spaoro ny maresaka ah! Taita ity eto indrindra ilay article efa nandrandraiko zay ela be zay ity eto ilay article efa nandrandraiko mihitsy. Article momba ny inona indray izany ry lekely loha ty a? Henoy tsara e. Henoy tsara fa ny lohanareo moa ohatry ny sinibeko, aiza ny itovizan'izany? Samia mampandry sofina tsara daholo nareo mianaka fa mikasika indrindra indrindra izao raharaha resahantsika izao indrindra ity. Fikarohana izay ho andefimandry. Inona no mampime anareo amin'izany? Mitady andefimandry angaha papa? Menemenem-poana. Tovolahy anankiray, 25 taona, salama tsara, manankarena, be fahaizana, tsara fototra. Mbola mikilaoty fohy izany. Mitady vady marenina. Zazavavy tokony ho 18 na 20 taona eo ho eo. Hay, tena mety ho an'ny zanak'anabavy. Tsara tarehy sy marim-pototra. Hitanareo izany? Io mihitsy no tsy maintsy ho vadinao ry Clémentine. Lanitro. Raha toa ka tsy tian'ilay roalahy voalazako taminareo aninkeo teo iny ianao. Eish, dia andraso eo Paoly. Iza no Paoly? Randriamifidy ihany no tiako ah! Mazava aminao? Ary Désiré Clam amin'ny gazety koa ve ry Papa no. Ah! Marikoriko ana ny miara miresaka aminareo ara fa mahatsiravina ahy koa na ny Ok kely koa ty hoe nareo nareo ty ka. Hum. Dia tena ratsy vintana tokoa iny zanako iny ka. Marina moa. Manana an'izay ray ondrakondrafana koa moa ka atao ahoana e? Fa dia oviana tokoa moa ry. Avia ianao Rabesa fa aza lozanao mody mandeha mifoka sigara mihodinkodina any a! Mba oviana moa dia nisy olona nampaka-bady ny zanany tamin'ny alalan'ny gazety toy izany e? An? Tsy misalasala mihitsy aho ah fa io mihitsy no izy e! Na anavia nareo na anavanana. Io ilay vinanto nandrandraiko efa ela be mihitsy. Io ilay izy ka euh. Zao. Inona no ataonao? Zao ankehitriny izao ihany aho dia handefa telegram. Andriamanitro. Any aminy. Hanasa azy aho hisakafo aty amintsika rahampitso. Sao dia efa adala mihitsy ity ianao ity e? An? Olona tsy fantatra ka ho asaina hisakafo aty? Mazava tsara ity ny adiresy. Bon. Dia inona ity holazainao any aminy any izao e? Inona? Andraso aloha fa hanoratra ahy. Marina mafy raha mbola nahita olona tahaka ity mihitsy aho. Marina anao, mirediredy eo ihany fa harivan'ny andro. Dia tena antra mihitsy ilay zanako ka. Tsy mahantra izy fa manankarena. Randriamatoa, hum, voaraiko ny filazana. Nataonao tao amin'ny gazety. Izaho, ahoana moa ilay fanoratra azy? Izaho. Misy H e! Hay e! Eh, marina izany. De ma na ma na nja na ka mananjanaka va vi anankiray izay ma na na ireo to to etra rehetra irinao irinao hanana ty moa le misy ohatry ny mananana ary ambony ary hananan'izay ho vadinao ireo ka tongava mi misakafo aty aminay rahampitso amin'ny 11 ora. Ka. Ah, ah, andraso aloha. Ah, andraso aloha averiko tsara. Randriamatoa, voaraiko ny filazana nataonao tao amin'ny gazety. Izaho. dia manan-janaka vavy anankiray izay manana ireo toetra rehetra irinao ananan'izay ho vadinao ireo. Marina ianao, ok izay ka tongava misakafo aty aminay rahampitso amin'ny 11 ora. Ngita! Ô ry Ngita! Avia! Avia haingana. Ahoana patron? Mandehana, asaivo voaterin'ny sôfera haingana dia haingana any amin'ny paositra ity telegrama ity. Hum? Eny tompoko. Andraso aloha. Hum. Iny ny vola andefasana azy. Haingana ianao, haingana! Eny patron. Hum. Ry Tompo Andriamanitro ô! Ngita! Ahoana tompoko? Avia aty. Mandehana ianao an, lazao ny sôfera, sôfera zany, Hanatitra any amin'ny Mse Raobelina ity masinina coudre efa vita emballage ao amin'ny magazay ao an! Eny. Ary mba omeo ahy kely aloha le anona, le gazety efa novakiako omaly iny fa misy ilako azy indray. Reto moa izany patron? Aiza? Ie, reto, reto mihitsy. Eny ary fa lasa ary aho e. Ie, mandana mandeha any amin'izay, haingana ianao e! Tsara tarehy, tsara fototra, salama tsara. Hein! Ah, fa ahoana ny ty sy ny manina ko inona indray ny zava-mahaory? Hein! Tonga vaingana ry vinanto andrandraiko f'efa tsy andriko mihitsy izany izay tena hihaonako aminao fa tena hitako fa tena ianao mihitsy no izy ary ianao mihitsy le tena nandrandraiko hatramin'ny. Papa. Inona indray izao mipapapapa izao? Misy dia alehan'i Papa ve aloha anio e? Inona indray re no anontanian-kala petakorony ity ahy e? Tsy izany re fa mba ilaiko kely ny tomobile fa hitondra ahy ho any amin'i mademoiselle mpanao cours e. Ary ny permis de conduire? Ss! Chauffeur eo hitondrako permis de conduire. Hoe ilaiko kely ny ohatrany koa efa mba mahay mitondra tomobile. Ka ho any amin'le mpanome koro any aho e. Koron'ny inona nefa ny koro? He! Aha! Ianao angaha moa tsy efa nilazan-dreninao? An? Mbola tsy nilaza n'inon'inona taminao reninao? Nilaza inona e? Tsy mbola nilaza vaovao izy? Aa, vaovao mampalahelo. Aa, vaovao mahafaly tsy vaovao mampalahelo. Misy vola be miditra angaha? Hisakafo aty amintsika anio le zazalahy andrandraiko vadinao. Hum, tsy ho azonao amin'izany eo mihitsy. Ô Rasoa a! Ray ra, mampahagaga zany. Ô Rasoa a! Inona ray izao e? Avia haingana ianao fa mbola ao an-dakozia ao sao dia mihinan-drery eo ianao izao. Lalina mihitsy izany antsoantso lava izany. Fa inona indray izany rangahy ty a? Fa efa mioko hikomy amiko mihitsy ve nareo mianaka ireto sa ahoana e? Ndry, ny amin'inona? Ianao ve tsy efa nilazako aloha e? Hoe mba ampihaingo tsara ny Clémentine anio? Hein, amin'ny raharaha andrandraintsika hoe hisakafo aty amintsika ilay zazalahy izay ho vinantontsika, ary tsy nilazanao akory angaha izy? Hum, izaho kosa aloha dia tsy nilaza taminy. Sady. Sady maninona indray koa? Eh! Ah! Njay, njay, njay fa tonga marina, tonga, tena tonga. Eh, mandana miova akanjo haingana nareo mianaka, amboary tsara ny zanatsika ramatoa ô. Ary Ngita! Ô ry Ngita! Ahoana indray izay patron? Mijanona kely ianao ao tokotany ao, ao ve le auto mijanona ao sa ahoana hoe? Eny tompoko. Ein aa, ka olona toy inona aloha no ao? Zazalahy tsara tarehy sy tena mihaingo be mihitsy ko, ny tamabiliny koa tena hii. Izy aa, izay mihitsy hoa e, izay mihitsy. Mandehana ampandrosoy haingana izy. Ary ndena vao miaraka miomana haingana dingana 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 ohatran'ny tadio. Ah, tonga dia midira. Ah, mandrosoa, mandrosoa ilay tovolahy avy any avaratra. Hehehe. Efa tena nitsindrin-daona mihitsy aho mandrosoa anao an, mandrosoa tompokolahy. Ary efa tena tsy andriko mihitsy aza ange izy hatongavanao eto aminay mihitsy izao e, efa Hay! Ahaa. Ka izaho koa moa tompokolahy torak'izany. Mahay! Ka inona moa izany fa tsy tafaraka ny tia sy ny manina? Izay indrindra, izay dia izay. Efa lazaiko anao fa Tsy tsy andriko mihitsy hatongavako aty aminareo e! Zao e! Fatratra loatra mantsy ny fandokafan'ny olona ny. Ah, tsy tsy dia ravady mahay mandihy mihitsy e, ny izay ry Ndrematoa ô! Tsy dia ravady mahay mandihy mihitsy fa dia ao moa ny sandriny milaza azy. Hum! Kanto! Sy fatratra mihitsy aloha le izy. Ary tena tonga lafatra. Amle tena nirinao azy mihitsy. Ka voarainao zany le taratasy keliko. Taratasy hoe e? Ie. Ilay kataloginy angaha no tiany ho lazaina? Ieny e, voaraiko dia voaraiko tokoa. Ary efa voadiniko tsara mihitsy hatrany amin'ny antsipiriany. Kanefa zao e! Nahoana moa izy ity no asiantsika sasiteny betsaka toy izao e? A? Nahoana no tsy dia tonga dia hojerena sy hifanatrehana mihitsy e? Ka aiza aloha izany Béatrice tsara tarehy loatra izany e? Hum hum. Tsy Béatrice, tsy Béatrice tsara tarehy, tsy Béatrice akory no anarany fa Clémentine. Clémentine hoe? Hum. O rangahy ty a! Tsy mbola nahita na nandre karazana toy izany mihitsy hatramin'izao. Fa inona ity lazainao e? Kanefa moa, eny e, tsy dia misy antony loatra akory izay anarany e, raha toa ka mitovy qualité amin'ilay nolazaiko anao teo ihany izy. Qualité hafa kely sy tena ambony dia ambony mihitsy anie izy ity tompokolahy ô! Hum! Tsy hahita oatra azy mihitsy akory ianao n'aiza n'aiza alehanao. Eny e, fatratra tokoa moa ny izy hozy ianao fa eh, tiako mba hanontaniana na mba moramora ihany ve nefa aloha ny ny fampiasana azy io sa. Edy! Faran'izay malemy paika sy malemy fanahy toy ny zanak'ondry mihitsy anie izy tompokolahy ô! Hay! Ka malefaka tsara ihany izany ny pedaliny. An! N'inona? Malefaka tsara ihany izany hoa ny pedaliny. Ny pedaliny? Ieny hoa! Ny pedaliny? Hum, ny famindrany angaha no tiany holazaina ko. Dia milantolanto sy mahafatifaty mihitsy Randriamatoa ô! Ary tsy mba mila hoe ho tantanana na hoe atoro akory izy na kely aza fa mandeha tsy voizina sy misosa malefaka fotsiny ihany. Mandray he! Dia fatratra tokoa izany moa. Kanefa na dia izany aza dia alefaina izy vao mandeha ka. Tsy hoa aminao hoe fa raha vao mijery anao fotsiny izy dia efa voavinaniny sahady izay zavatra tianao hatao ka dia tanterahiny miaraka amin'ny vava satria be fitiavana loatra manko izy iny. Mba hafa kely indray tokoa izany k'ity. Fa izao e, manahoana kosa indray ary ny amin'ny ny fandehan'ny totozy milina e? Ny totozy milina hoe e? Eny tompoko a! Humm. Ankevitry ny misy fahavoazana angaha le zazalahy? Tena humm. Tena misy voa any anatin'ny atidohany any. Azafady indrindra ange ry ingahy mpivarotra fa maninona ary ianao no ohatran'ny taitaitra tahaka izao e? Fa tsy izany fa za mantsy manana izay toetra mandinidinika sy mamakafaka izay e! Hatramin'ny antsipirihany faran'izay madinika indrindra aza. Ka. Ka izaho koa dia torak'izany tsy misy hafa sombinaiko ô! Tsy mety mionona mihitsy ny saiko raha tsy efa mazava tsara daholo ny resaka rehetra. Eny tompoko. Ka mino marina mihitsy aho fa hifanaraka tsara tokoa isika angamba hoy aho. Ka ity ry aho mba misy fanontaniana anankiray farany apetrako aminao raha sitrakao. Eh. Mba manahoana ilay tongotr'osiny e? Pied de chèvre amin'ny teny vazaha e. Tongotr'osy n'inona? Tongotr'osy hoe ahoana? Tongotr'osy? Tongotr'osy hoa ko tsy azonao ve izany e? Tongotr'osy ve ny fiheveran'ny lahy ny tongo-janako ary ny tongotry ny anadahin-drenin'ny lahy tongotr'inona? An? Ah! Fa hanaraby ahy fotsiny ve no nahatongavan'lah aty aminay ry le amboa? Fa ahoana mihitsy izy ity e? Aa aa. Azafady patron. Ahoana? Misy zazalahy ankiray mitady anao ao maika dia maika mihitsy tompoko. Fa zazalahy iza indray koa izany tsy mahalala fomba izany e? Hitany tsara fa mbola tsy vita akory ny resakay eto. Nahoana izy no manembatsembana, mitonatonana tahaka izao? Ka maninona tokoa moa aloha vitaina ny resakitsika sa. Eh, eka ny tongotr'osin'ny lahy no tsy voky koa nahoana koa no tsy atao hoe tongotr'alika? Aiza re izany? Aa, mandehana. Ah, ka. Eh. Misaotra dia misaotra anao indrindra ry Ikaky tamin'ny namelanao ny hadisoako. Eny tena tsara fo mihitsy ianao ko. Ilay mpitonatonana tsy mahalala menatra ity. Za ve namela ny hadisoan'lah? Ie, namela tokoa ianao tompoko, matoa nanasa hisakafo aty aminareo anio. Ah, inona tsara hoe ry ilay totohom-bintana ity? Za ve nanasa an'lah hisakafo aty amiko? Ka telegrama sandoka izany ity? Aiza hoe? Ndry! Fa nga elah no le tovolahy nanao annonce tamin'ilay gazety iny? Za dia za tokoa tompokolahy. Ka iza izany ity zazalahy ity? Iza? Ah, Rakotondrabe no anarako tompoko. Hein? Eh, ka ny vidy milina fanjairana anie no natongavako aty aminao e. Ah. Ka moa ve ianao tsy mpivarotra milina fanjairana akory sa. Ah tsy vanona daholo nareo. Mandeha mandeha any daholo. Aa. Fa tsy vavy. Mitovy lasitra daholo elah isan'ireo. Mpandainga, mpamitaka. Aa. Tssy tena olona tsisy atiny mihitsy. Tena voa mafy aho re olona. Marina tsy tena voa mafy mandana mandehana dakadakako any amin'ny ambavafonareo any dôly nareo reto a! Very mihitsy zany lohako zany maty re a maty. Fa maninona re ianao zay? Oay! Oay! Vonjeo re re olona fa oay! Maratra mafy be mihitsy kay patron ato e! Oay madama a! Oay! Mijinika be mihitsy ny rano. Madama ô! Mademoiselle ô! Aa! Mba atao haingana any am-pandriana izy fa andeha hiantso dokotera haingana dia haingana mihitsy aho. Lasa aho aloha. Ka izany efa voalazako anao izany daholo izy e. Hum. Nga tsy efa nanidina tany Ambondrobe mihitsy ny ambiroanao fa hum. Asa indray izay mbola niverenanao nakatiako. Inona marina nisy tokoa moa ramatoa no nahazo ahy teo fa tena tsy tsaroako mihitsy na kely aza. Ka le enao vao avy nivovoa toy ny alika gaigy teo iny hoa dia safotra tampoka tao. Nidika hatezerana be loatra mantsy dia nikarapoka tamin'ny tany. Ary dia voadonan'ny rirana tatabatra maranitra anefa ny lohanao. Ka ra zany, ra zany, ra zany hoy ianao. Fa zao kosa aloha e, raha tsy tena kinga ny dokotera ary raha tsy voavonjy haingana tamin'ilay famindrana ra ianao an, eh, dia efa lasa razana mihitsy tak'izay. Ka iza no mba nanome ra ahy? Tsy iza tsy iza akory anie ry ingahy Monsieur Rabesandratana mpivarotra milina ngeza lahy eto Iarivo fa ilay fahavalonao lehibe indrindra. Fantatrao? Iza? Dia i Monsieur Randriamifidy ilay nataonao roka alika. Ry Tompo Andriamanitro o! Oy! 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 Dia nahafoy ny rano ho avy izy? Nahafoy dia nahafoy tokoa. Izy no niantso ny dokotera. Dia mbola izy ihany koa no niari-tory foana teto mandritry ny alina tontolo. Ary dia vao marain'io izy izao vao lasa nandeha nody. Hum! Hatsaram-panahin'izay zaza lahy re izany. Marina moa. Ary nefa dia efa mba nanaovanao tahaky ny hoe tsakitsaky mba nisalamizany izy tamin'izany niari-tory tamiko izany. Dia dia izany indray moa ve ho adinoko? Hum, sao mantsy dia nijerenao fotsiny. Fa mba ahoana sy ahoana tokoa moa aloha ny amin'izy iny ramatoa? Toa mbola tsy nanontany azy mihitsy ny momba an'izany akory anie aho ny fahalalako azy e! Hay ve e! Ie! Ary mba hafa kely mihitsy e ianao tiako. Tsy hafa kely akory fa izany hoe mbola tsy nanontany. Dia tonga dia efa noroadroahanao fotsiny ilay zanak'olona. Eh, taika angaha ambaranao inona tsy efa nivoraka ny lohako e! Ka dia henoy tsara ary e! I Monsieur Randriamifidy dia manana grand magasin de nouveautés ao Antaninarenina ao. Tia mandainga. Zany? Tsy mandainga mihitsy aho. Ary dia zanak'olona fanta-daza sy mari-pototra tokoa. Ary tsy vitan'ny hoe mpanakarena fotsiny na mari-pototra fa tena olona nahavita fianarana tany am-pita mihitsy. Oka re izay ramatoa. Oka fa dia tena mahaontsa ny foko amam-panahiko loatra izy izany. Hum. Fa mba ahoana kosa aloha i Clémentine keliko eo anoloan'izany rehetra izany e? He! Ny amin'ny zanakao indray rangahy dia malahelo mafy mihitsy aho milaza aminao fa dia tsy hitako teo izay nanjavonany. Ah! Eny ho'a. Andry? Satria raha vao hitany fa efa tsaratsara kely teo iny ianao dia lasa nitsoaka nandositra izy fa tsy mahapetraka eto intsony hono izy e, noho ny fahitany miharihary ny tsy fitiavanao azy. Maty, maty, maty re ary zanako tsy foiko. Mandehana haingana anie ianao ramatoa, ilazao haingana ny kaomisera e! Asaovy tadiavin'ny polisy haingana dia haingana mihitsy izy fa sao dia mamoy fo ka izay vao tena ho angano be ny iny Efa ela ihany anie izay nialany teto izay e! Ary antsoy haingana koa re i Ngita e! Ngita! Ngita! Avy! Avy, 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 avy haingana ianao, avy haingana, avy haingana, mandehana haingana dia haingana ianao. Asaovy mankaty ny sôfera, ary ilazao izy haka haingana dia haingana ny Mse Randriamifidy hakaty amiko, izao ankehitriny izao, haingana! Ah, indreto daholo izay ry papa fa aza taitaitra foana ianao ah. Tsy nitsoaka nandositra akory. Ary za koa dia mbola tsy lasa nody nankany aminay akory satria manko Mbola miandry amim-panajana izay ho valin-teninao farany aho. Izay ho valin-teniko farany hoe leroa? Ieny tompoko. Fa moa ve tsy fantatr'ialahy fa ialahy mihitsy iny no tena ilay vinanto nandrandraiko e, sy nokarohiko hatramin'izay, fa izao vao tena hitako. Oay! Tena marina ve izany ry papa? Adray! Taiza re zany e? Tena faly be mihitsy aho. Misaotra dia misaotra papa malalako a. Dia dia raikitra e, dia vita. Ary izao no izy, Maleova, malasana sombinaiko isany. Misaotra ry papa a. Misaotra tompoko. Ilay vinanto nandrandraiko, indray miseho, nosoratan'i Jean Marie Ramasimanana. Ireo namelona ny tantara, Vandanitra, Clotilde, Clara, Solofo José ary Rasolofo Lala. Nandray feo, Arsène Razanakoto. Mpanatontosa, Josette. Goodbye. Eo manaraka ny fandaharana Banja malalaka amin'izay tsika manomboka eto ny Radio Madagasikara zao arahanao zao ny Radio Madagasikara mahery 29 minitra ny amin'ny 9 ora alina eto Madagasikara.